25. Marc Ravalomanana! Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray manaraka ny fandaharana Akon'ny kandida laharana faha-25. Ah! Mety hoe samy reraka daholo tsika amin'izao fotoana izao a! Za aloha mbola ao tsara, mbola ao tsara, fa nareo an tena sarotra ny tsy hisaotra, misaotra betsaka, misaotra betsaka namaly ny antso fa tena feno tsika, tena feno tsika Ambohijatovo a! Tena tamin'ny tamin'ny resaka maly fakomaly sy ohatr'izany a, tena nieritreritra hoe Hoe hisy olona teo fa tsy nieritreritra hoe ohatran'ireny satria avy ny orana ohatr'izany fa tsy niala tsika e, zay tsy miala amin'i dada, tsika tsy miala amin'i dada, zany hoe teo foana tsika, teo foana tsika, teo foana tsika, nefa mila tadidintsika foana fa ireny dia efa karazana entrainement ireny, efa fanazaran-tena zany satria amin'ny heriny zao an, mety tsy ho eo ny candidat fa tsika dia mbola ho eo Ambohijatovo foana Ao an! Fa le androany sy le amin'ny herinandro, amin'ny heriny androany, dia fanazaran-tena amin'ilay faradoboka amin'ny fahatelon'ny volana novambra ho avy izao ao amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Ka eo ny fanontaniana hoe, ho fenontsika indray ary ve io kianjaben'i Mahamasina io? Haa mino aho fa feno satria raha jerevanareo mety maro amintsika mantsy ny mety mety hoe mbola niasa izy androany dia tsy afaka nakeny Ambohijatovo fa tena olona izany tena olona izany an ary tena faly le olona tsy mba le hoe olona hitanao mihitsy hoe tsy nitereny zareo hoe hoe tsy maintsy mandeha makany fa hita hoe nisy finiavana mihitsy ary na teo ary zahay niteny hoe tongava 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 raha tsy nisy fahavononana avy any aminareo dia tsy nisy ireny fotoana androany ireny noho izany a, misaotra antsika tsika na nijery ny kandida laharana faha-25 teo fotsiny ary dia hita mihitsy ny hafaliany a, niara-niredona alefa dada alefa dada niaraka tamin'i Chantal ala tena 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 hoe ela niandrasana an'iny fotoana iny e, tena marina ilay hoe 9 taona tsika niandry an'iny fotoana iny a, fa tonga izy izao dia tena ah! Fa zao e, alao aho tsy ho be resaka Fa satria mety maro amintsika ny tsy nanam-potoana araka ny teneniko teo hoe mety niasa, ny sasany ary an satria maraina nisy antso mivantana na dia tamin'ny tamin'ny radio dia misy miteny hoe zay zao tena te ho any Ambohijatovo zay fa zay mbola aty amin'ny mariage fa dia mirary soa anareo rehetra rehetra e! ary ny mahatsikaiky an dia tsy olona ray ny namonjy mariage fa be da be mihitsy dia hozy zareo hoe tena efa terenay mihitsy ary le le DJ ato hoe alefao le hiran'i dada dia hozy zay hoe aa ataovy ny fety a fa zay tsy maintsy eny Ambohijatovo a fa amin'ny manaraka nareo a mbola ho raisina eny ihany satria atsika io a amin'ny heriny androany a atsika ny kianjabe Mahamasina Afaka tapa-bolana moa izany ilay izy fa hoe amin'ny fahatelon'ny volana novambra ho avy izao. Ya fa andao ary ho jerevantsika aloha izany ambiance teo Ambohijatovo izany. Andao, nisy carnaval a! Iny no tena milay. Andao anie jerevantsika e. Dada, fantatro ny tantaranao feno an'ilay biriko. Dada, niezaka mafy ianao nikolo anay ary koa nanasoa. Dada, nohenjehana anao, navoaka ny Gasikara. Mafy tokoa ny nahazo anao ka aleo ny tantarany tsara. Dada, hafa ihany Dada. Dada, hafa ihany Dada. Dada, nobaina ny fanananao, nodonan'ny avokoa. Dada, efa tsy kivy ianao, fa mbola be herim-po. Dada, maro ireo tsy an'asa, mijaly any Gasikara. Vitsy an'isa ihany no tafakatra. Dada, alefa Dada, alefa Dada, alefa Dada. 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 Dia zay tsy hiala, zay tsy hiala, zay tsy hiala. Fa alefa dada, alefa dada, alefa dada. Eh! Hitanareo amin'ireny an, fa tena tao daholo, tafiditra daholo ny rehetra rehetra tamin'ireny, satria tadidiko tsara zao teo an, tamin'ny maraina mbola nanao radio zay maraina dia efa be da be mihitsy ny olona niantso hoe aiza e, aiza e, zay zao aty ohatran'ny somary sady ny sasany ny sasany ary an miteny hoe tena tsy afaka izay zareo fa tena ohatran'ny misy tsy fahasalamana kely dia mirary soa anareo, izany hoe na tsy teo na teo ary ny tsy fahasalamana dia nisy Nisy hoe fientanana tany aminareo ary dia nanome courage. Izay no teneniko anareo hoe mi-partageo foana ny zavatra tsapantsika rehetrarehetra amin'ny alalan'ireny antso ireny, amin'itony Facebook itony, tonga dia partageo, zarao foana, zarao foana fa tena miteny anareo aho fa misy maheno ireny ary dia tena miampita any amin'ireny olona anipazanareo azy ireny, noho izany aza misalasala mihitsy rehefa misy misy fotoana ahafahanareo manao an'izany dia araraoty. Izay no teneniko hoe itsika rehetrarehetra dia samy mandray andraikitra amin'ny ny serasera rehetra, tsy hoe hoe izahay na ny tompon'andraikitra any miteny hoe zao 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 fa ny anjara biriky azontsika raisina, azontsika atao an, dia ataontsika anisan'izany an, ny ho an'ny sasany mantsy zao ohatra hoe tsy tsy maheno vaovao izy, mety hoe amina toerana tsy tsy ahafahany miheno, mety tsy misy vata fampian- fendraisana feo an, dia isika no mba manino ity, Mandefa resaka e! Zao hono an! Zao hono an! Feno olona hono tao Ambohijatovo tao an! Zavatra ohatran'izany. Ka hiverenantsika ihany izay Ambohijatovo izay sy ny sy ny mba fientanam-pon'ny olona fa andao aloha hojerevantsika tsy teo Ambohijatovo ity fa tany Ambalavao hoe nanahoana ny dian'ny kandida tany Ambalavao. Ho arahantsika izay ary izao. Ndao. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa! Ambonin'ny tanana, sora-tononina, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy Fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany ka anao misafidy, mahaiza mitadidy f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, fito novambra, Marc Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava. Isika hitady fanampiana amin'ny sakafo aloha. Rehefa mihinan-kanina daholo ny olona, matanjaka, salama, miasa. Ary rehefa miasa ny olona, miasa tsara, miasa mafy. Ary rehefa miasa mafy, miditra ny vola, ampiakarintsika ny lanjam-bola, velona ho azy ny fiainana. Izany ny antsika. Misy programme. Ato izany an! Voky, salama. Ary rehefa avy eo, voky, salama, misy ny sécurité, misy ny lalana. Ho ampianarintsika an'izay ny zanatsika. Tsy maintsy averina indray ny kit scolaire. Ho averina indray ny blouse. Telo tapitrisa ny mpianatra nahazo blouse daholo izy ireo. Dia ho averintsika ireny, aza matahotra, ny éducation pour tous. 92 isan-jato ny zanaky ny Malagasy ange ry vahoaka Malagasy e! Dia efa niditra am-pianarana daholo tamin'ny 2009 e! Fa sendra ny loza nanantambo aho tamin'ilay coup d'Etat iny e! Fanonganam-panjakana iny dia rava tanteraka. Ampiakaro indray ny lanjam-bola Malagasy fa raha tsy izany tsy lasa. Dia ampiakaro ny lanjam-bola Malagasy. Raha misy koa makamaka ny tanintsika eto dia tsara aminareo tonga dia mivoaka mody any. Tena faly aho aho tonga eto aminareo eto. Ity kena fifidianana ity tsy mba mitovy amin'ny fifidianana hatramin'izay. Tsy mandeha araka ny laoniny na ny lalam-pifidianana na ny lisi-pifidianana na ny bureau de vote fa dia samy manao izay saim-pantany zareo. Tsy maninona fa tsika tsy matahotra fifidianana, zay ny maha Ravalomanana azy, tsy matahotra fifidianana. Azonareo ve e? Voalohany an, tsy maintsy manana kapiteny mahay, kinga, ary mahalala tsara ny stratégie rehetra rehetra. Za zay le kapiteny, za mihitsy za le mameno baiko dia mameno commandement. Dia tsy maintsy misy ny tropy rapide. Ainga mpiasa be, manaraka tsara izay toromarika. Inareo rehetra zany miaraka, ny tim, ny KMMR, ny vahoaka malagasy, ny fiangonana, ianareo zay le troupe. Le troupe io an, manara-maso. Ary fahatelo, ty le stratégie antsika. Ty ny stratégie anay hoe hampandroso an'i Madagasikara, hanova indray ny fiainan'ny Malagasy hiverina tamin'ny taloha mba hanana an'izany maha Malagasy ny Malagasy izany. Zay zany ny ataontsika. Ty ny stratégie antsika hanatratra antsika. Io zany ny target. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana fahadimy amby roapolo. Raha hitantsika amin'ireny sary ireny raha mandinika tsara isika, tany Ambalavao iny, fa tsy dia mifanalavitra loatra an'ilay teo Ambohijatovo teo a! Zay no teneniko anareo hoe jerevo tsara, zay no mahatsara an'ity Facebook ity amin'ity page-n'ny mbs afahanareo manaraka an'ireto fandaharana ireto dia azonareo jerevana tsara fa diniho anie fa tena misy misy olona mihaino ny candidat antsika tena hoe io a avy aty amintsika koa io dia miampita any amizareo any, zay partage avy any aminareo io de lasa liana koa ny olona, lasa liana satria hoe marina zany, marina zany. Zay ny teneniko anareo hoe rehefa carnaval ohatran'io de mitsikitsikia fa rehefa mitsiky nareo an tena hitan'ny olona le fahamarinana any amintsika ao, de zao an, ity moa zany tsy voatery hoe azo sary daholo ny zavatra nitranga rehetra fa teo reo tantaraiko zavatra nareo, nisy mariage de izy mivady kely a misy manifesto zany hoe avy ao am-piangonana zany zareo de ny sasany manonjy carnaval de zareo koa moa mipepepepepepep vao vita mariage avy ao am-piangonana zareo de mahagaga fa misy manifesto any amin'izy mivady zareo amin'io tena le hoe avy avy natao mariage mihitsy de manifesto ny eny an-tanana eny de mikopakopaka niara-nikopakopaka teo de hoe Oay! Zany hoe saingy hoe izahay moa tamin'izany lalana nandeha ho any Ambohijatovo satria nandeha bus aho nankeny Ambohijatovo niala avy aty dia tsy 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 afaka nisy sary nakako an'ilay sary fa tena mirary tokantrano sambatra an'izy mivady kely. Ya, dia izao tsika hanaraka an'ilay fientanam-pon'ny olona teny amin'ny Ambohijatovo. Dia jerevinareo tsara fa manao fiakanjo style hafa mihitsy zareo an, tena nanamboatra t-shirt zareo an, misy style misy bandana, alao jerevo e, jerevo, jerevo, jerevo. Ndao ary. Ny antony nahatonga anay hanjaitra akanjo mitokana ohatran'izao dia izay efa zanak'i dada hatramin'izay ka hatramin'izao. Ary izay izany tsy miandry ny hoe t-shirt na ohatran'izany an, fa miezaka izay amin'ny herin'ny tenanay an, manjaitra ho an'ny zanako an, zafikeliko ireo an, zanako mbola misy moa ry fa tsy tratra aty kely. Dia fitiavana an'i dada manokana ary fampianarana sahady ireto zafikeliko ireto hoe dada an, dada hatrany ary tiako ho fantatry zareo fa dada foana hatramin'izay no mahasoa an, dada foana satria marihiko eto moa araraotiko mahazo caméra fa za dia victime tamin'ny 2010 aho voasambotra, nitsahana tao anaty quatre quatre, niditra 48 heures, tsy nahakivy izany fa mitraka izay satria fotoana niandrasanay an'i dada. Faly zay, tena faly an, de mangataka antsika eto Malagasy rehetra hitondra ambavaka an'i Dada isan'andro isan'andro dia maraina, atoandro, hariva, Dada foana ny antsika, Dada hatramin'ny farany an, ok. Eny tompoko a, nisy haingam-panahy tampoka zany an, tamin'ny omaly hariva tamin'ny valo alina, de ho an'ny zafikely ny zanaka de nanjaitra nanomboka ralina tamin'ny roa maraina vita izy rehetra rehetra tompoko. Zay le hoe fitiavana an'i Dada tsy mandreraka. Ary amin'ny sabotsy aho dia mbola hiezaka hanao be dia be. Dia ny fianakaviana iray manontolo ho zaraina maimaimpoana dia hoentinay amin'ny sabotsy. Misaotra tompoko. Ity zavatra ataonay ity izany dia foulard, foulard misy ny kandida laharana faha 25, président Marc Ravalomanana dia bandeau nanaovanay anazy, mbola tsisy mpanao an'izao mihitsy ny propagande rehetra eran'i Madagasikara. Inona moa ny dikan'ny foulard? Fahavononana ny dikan'izany hoe foulard izany. Dia izay no nitsirian'ny hevitra hoe vonona isika hampandroso, fanetren-tena koa ny dikan'ny foulard. Tonga tao aminay izy ity androany maraina fa ilay izy efa nieritreretina efa ela dia tonga tao aminay aho, tonga ny mpanamboatra dia naka izahay nanamboatra izahay commande izany izahay. Nanao anà manokana mihitsy aho, nanao impression tamin'ny alarobia. Efa nomanina mihitsy hoentina androany. Dia nanao maromaro dia nifampizarana amin'ny namana. Ah, vao vidiana vaovao mihitsy. Ny total ity izao 25 000. Faly be aloha za voalohany indrindra satria dia nanao tamin'ny dada manokana dia vonona hifidy an'i dada hatramin'ny farany, hanohana anazy hatramin'ny farany. Tena faly, tena faly, tena faly, tsy miala amin'i dada izay, tsy miala amin'i dada. Eny amin'ny fiarahamonina dia epargne daholo izany ny olona rehetra rehetra mifidy an'i dada. Mifidy an'i dada fa tsisy mahavita afa-tsy dada ihany. Ah, sady mampianatra manoro ny olona izany hoe izao daholo no zavatra satria mbola tsisy kit scolaire tamin'ireo fitondrana nifandimby ireo. Tohizana ny lalantsika, Marc Ravalomanana tohanantsika. 25 fidintsika e! Ie, momba an'ity t-shirt ity zany tena namboarina mihitsy e. Nanana t-shirt fotsy aho tao an-trano dia namboariko mihitsy aho. Dia asiako hoe fidio dada. Ny antsika fitiavana no tena betsaka. Tamin'ny talata, tamin'ny talata no nanamboatra an'ilay izy. Ao aoriana mbola misy 25. Hitantsika amin'izany fa tena mampiainga inspiraka mihitsy ny kandida laharana faha 25 satria ireny dia tena ry zareo mihitsy no nanamboatra azy, tsy hoe nitambazana zareo hoe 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 mena an'izao nareo na hoe ohatran'izao fa tena ry zareo mihitsy tena hoe fitiavana araka ny tenenin-jareo teo no nanosika an'zareo hanao an'ireny zavatra ireny. Ka izao ilay izy an, tsika moa izany tsy afaka hoe Ambohijatovo fotsiny no alefa androany, tsy hoe édition spéciale Ambohijatovo ity androany ity fa tsy maintsy jerevantsika ihany koa ny any amin'ny faritra satria tsika efa teto Antananarivo izao nahita an'ilay teny nanatri-maso fa misy olona sasany izao liana hoe manahoana ary ny tany amin'ny faritra dia ho arahantsika koa ary ny dian'ny kandida laharana faha 25 tany Nosy Varika. Ndao ary. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa, ambony ny tariny, sora-tononina, teboka roa dia midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahan-tany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy. Te hampiteny ny ben'ny tanàna eto an-tampon-tanàna aho hoe henoko sao dia mbola misy zavatra tiany horesahana ihany koa. Eto isika, sahiko ny miresaka aminao Président. Marina fa ben'ny tanànan'ny MTS ny tenako kanefa tsy afaka amin'ny tim ny foko satria saika nahafaty ahy tamin'ity tanàna ity izay. Koa noho izany, voalohany indrindra dia miarahaba anao zaho tonga soa amin'ny tanàna Mifankahita indray isika izay mpiaraka hatramin'izay. Miarahaba anao be dia be za. Ary mbola miarahaba anao koa ny vahoakan'ny Nosy Varika manontolo tsy manadino anao. Fantatsika ny zava-nisy taminy. Fantatsika ny zavatra vitany. Samy mahalala jiaby isika tsy maty ny tantara. Dia mbola apetratsika aminy numéro 25. Matoa tonga an'io numéro 25 io dia io no anjarany, io no antsika, io no lasantsika. Aza matahotra ianao ben'ny tanàna f'ho hatsarantsika amin'izay ny tanànan'i Nosy Varika iray manontolo io, ho avy dada. Efa eto zao dada, teny i dada amin'izay ity. Dia ity le fanamby ity. Ity no atao hoe manifesto. Avereno hoe manifesto. Avereno mafy. Manifesto. Indray mandeha. Ny atao hoe manifesto dia ireo fanekena, ireo fanomezan-toky izay ho ataoko aminareo. Fanomezan-toky aminareo izany rehefa azontsika ny fitondrana, ary ho azontsika io an. Ho amboarina daholo indray ny lalana eto Nosy Varika manontolo mampitohy mankany Mananjara. Tsy maintsy jerevana koa ny fandriampahalemana satria mikaikaika ny olona ny fandriampahalemana. Ho ampianarina ny ankizy hividianana blouse Dia mena azy koa ireny ankizy scolaire ireny. Ho tsaboina, ho karakaraina eo amin'ny fahasalamana ny vahoaka malagasy satria tena hita tokoa fa tena lafo be ny vidim-panafody. Tsy maintsy omena sakafo, omena sakafo hoy aho aminareo ny vahoaka malagasy. Hanome sakafo antsika, tady hevitra hamezana sakafo antsika izahay. Vita ny lalana, Misy ny sécurité a, misy ny sakafo a, mianatra ny mpianatra, karakaraina an'izay ny ambanivohitra, amena zezika, amena masomboly, ny tanora ananganana orinasa mba tena hiasa fa tena betsaka amin'izy ireo loatra tsy an'asa dia mijaly. Nareo mpampianatra aza matahotra tsy maintsy amena. Ny hasina maha mpampianatra anareo ianareo ary ho karakaraina ireo fangatahana nataonareo. Aza matahotra nareo. Dia ny vehivavy tena omena izay asa tanana sahaza azy. Ho ampianarina azy daholo ireo asa tanana. Hitady lalam-barotra ho anareo izahay. Aza matahotra nareo fa tsy maintsy mahita asa amin'izay. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. Hitantsika amin'ireny sary ireny fa izay alehan'ny kandida laharana faha 25 dia misy mihaino maro daholo. Ein, izao tsika tsy hampiandry ela fa tonga dia hanaraka ny kabarin'ny kandida teny Ambohijatovo satria fantatrinareo fa hoe avereno rangahy ilay kabary teo Ambohijatovo a! Andao averintsika ary ny teo Ambohijatovo zao. Ty ny atao hoe manifesto! Avereno! Avereno! Avereno indray mandeha! Manifesto! Avereno! Ty manifesto ty ny atao hoe contrat na fanomezan-toky na hoe fifanarahana hoe tanterahako ty raha vao lany aho. Dia ny voalohany amin'izany, amboarintsika ny lalana. Faharoa, apetratsika ny fandriampahalemana. Fahatelo, karakaraintsika ny fahasalamana. Fahaefatra, ho ampianarintsika ny ankizy hamena bolozy daholo dia hamena cantine scolaire. Amboarina ny lalana, averina ny fandriampahalemana, karakaraina ny fitsaboana, ampianarina ny ankizy ary ny tena zava-dehibe dia izao, atao izay hampitomboana ny fidiram-bola vahoaka malagasy rehetra. Ity manifesto ity, vakinareo tsara ity dia diniho tsara fa any an-trano, sady misy ny sarin'i Dada ity, misy ny numéro-ny. Fa ianareo eto Antananarivo an tokony lolaharana mahalala an'ity. Misy mangatahaka an fa aleo hanao copie copie ihany ireo fa tsy mandeha amin'izay alakamisiny ireny. Dia rehefa vita ilay manifesto aiza indray le map. Dia aty an ny map. Hitanareo dada ange mahay maka vary e. Ah, zao jereo. Hain'i dada ny maka vary. Manavaka ny vary sy ny tsiparifary io dada. Fa eto dada mijinja vary an. Azonareo? Ie dada mijinja vary a. Fantatr'i dada, fantatr'i dada ange ny manjo anareo e. Dada ange ka avy any ambanivohitra toa anareo e. Mahatsiaro ny fangirifirinareo dada fa aza matahotra nareo. Dia izay no mahatonga hoe maninona aho no tonga eto Ambohijatovo. Tonga eto aho hilaza aminareo fa ory aho fa mahantra ny manodidina ahy. Ahoana fa dia izany? Izay olona rehetra sahirana manatona ahy daholo fa raha manana ny manodidina ahy sambatra aho. Azonareo izany? Raha vao mandeha aho, omeko kely, mametraha e, zao e, satria sahirana izy. Izy miaraka amin'i Madame le maire. Madama tsara fanahy ô, mba omeo kely e, mba omeo kely e. Madama tsara fanahy ô, izy mahay mangataka satria nahoana? Sahirana, noana izy. Fa ho ezahantsika re olona, izay hamerenana indray ny fiainana. Fa raha vao lany eo tsika, zavatra atao dada voalohany indrindra aloha, fandriampahalemana. Tsisy omby mivoaka intsony eto Madagasikara le huit novembre. Tsy misy intsony. Faharoa, vita hatreo an, reny le kitotoa be reny hoe manome tany ho an'ny hafa reny. Vita hatreo fa tsy maintsy miverina ny tompony ny tany. Fahatelo, zavatra tena maika tena maika. Tsy maintsy ho jerevana daholo izay olona tsy ampy sakafo rehetra, tsy maintsy ho karakaraina maika. Faly anie izany Chantal e! Za koa fa faly be aho e! Tena faly aho, tena faly. Alefa, alefa. Nareo koa faly sa tsy faly ohatranah? Nanatri-maso aho fa mijery an'ilay vidéo zao dia mbola variana ihany, tena variana ihany satria neritreretina foana hoe ny zanak'i Dada, ny mpanara-dia ny laharana faha 25 efa tsy manana tanora intsony fa ny 80%-n'ny olona tonga androany angamba dia tanora daholo ny ankabeazany. Izay no tenenina hoe ao tsara tsika. Tapitra ny fandaharana androany, rahampitso aho miverina eto ihany miaraka amin'ny dian'ny kandida laharana faha 25. Aza miala an! mbs mbola hisy vaovao rehefa avy eo. Zay an! Rahampitso. Veloma ô! Alefa dada a! Alefa dada a! Alefa dada a! 25.